Ialamin'ny kaominina manodidina isika izany hoe ny kaominina ambanivohitra eto no horesahana amintsika ny 580 ny mponina ao anatin'ny kaominina Ambohitrimanjaka ao dia saika mpiompy ary mpanao biriky avokoa. Any ankamaroana izy ireo nefa dia manana olana amin'ny fikarakarana taratasy tany avokoa. Noho izany indrindra dia nanapa-kevitra ny ben'ny tanàna ao amin'izany toerana izany fa dia hisy ny fakan-kevitra mivantana entina androna azy ireo amin'ny lalana tokony ataony, ny dingana tokony ho arahany amin'ny fahazahoana ny taratasy tany izay mifanaraka amin'ny rakony tokony ho izy ho amin'ny rampitso amin'ny roa ora. Ao amin'ny lapan-tanàna Ambohitrimanjaka no ionany ben'ny tanàna amin'ny mponina izany ahafahana manampy azy ireo amin'izay tontolo ny fanana tany izay. Anatanteraka hetsika fampahafantarana ny dingana atao mahakasika ny fikarakarana ny taratasy fananan-tany eo anivon'ny kaominina Ambohitrimanjaka ny alakamisy izao izay ho tanterahana ao amin'ny efitrano malalaky ny lapan-tanàna. Izao no natao hoy ny ben'ny tanàna Mihanora be mihoatra dia mba hamaliana ny etaheta ny be sy ny maro satria dia marobe ireo manana olana eo amin'ny tsisehatry ny fananan-tany ity ao anatin'ny fokontany 520 izay misy eny an-toerana. Manampitrotraka ihany koa ho ny tena ny ataon'ireo mpanera sy mpisoloky satria dia tsy vitsy koa no mitaraina fa voafitaka izy ireny ka very vola sy fananana noho ny tsy fahalalana ireo pitsipitsy ny makasika izany. Fantatra araka ny nambaran'ny ben'ny tanàna fa hidina eny fotony mihitsy amin'io andro io ireo tompony andraikitra eo anivon'ny domaine amahavasy anoro hevitra ny vahoaka mba hanamorana ny fikarakarana ny taratasy momba ny tany. Alakamisy arivo amin'ny roa sasany eo amin'ny lapan'ny tanàna, ao amin'ny lapan'ny tanàna kaominina Ambohitrimanjaka izany a, maro be ireo fanontaniana vahoaka momba ny mikasika fanana tany ka miantso ny domaine ny tenako a mba ho tonga aty Ambohitrimanjaka amin'ny fotoana io a anazava ny vahoaka momba fanana tany a, ahoana fomba fikarakarana sy fanoratana ny tany io fa io dia mampanahirana mampanahiran-tsaina ny vahoaka aty Ambohitrimanjaka mihitsy a resaka fanana tany io. Fa dia isaoreo khmero zany zareo a nanaiky an'izay fanasana azy zay a anazava ny vahoaka momba ny antsipirihany momba n'izany hoe ahoana fikarakarana fomba fanana tany zany ka dia antsontsika zany tonga amin'ny lapan-tanàna lakamisy amin'ny sasany. Nambarana andriamatoa ben'ny tanàna fa ny 580 ny mponina eny Ambohitrimanjaka izay mpamboly sy mpiompy ary mpanao biriky no nangataka ny mba hisian'izao hetsika izao satria dia mahatsiaro ho sahirana izy ireo amin'ny fikarakarana izany taniny izany.